Base FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Tsy vanona. Tantara nosoratan'i. Fetsomiarilala na Rambolasoa Henri Lalaina. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Niaina Razafy, Fitahiantsoa Diana, Fahendrena Raherinambinina. Niaraka tamin'i. Meva Tsiaro ary Tendry Manakasina. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Fanamby. Andro voalohany. Dia ahoana ihany hoa ilay resaka nataoko anao iny e? Toa odianao fanina sy tsy rarahinao mihitsy manko ilay izy hatramin'izao. Fa resaka inona moa izany fa tena tsy tadidiko e! An? Mba ampahatsiahivo kely ahy akia Malala fa tena tsy tadidiko azafady a! Eny hoa e! Aza rarahina ihany aho. Rahoviana kay ianao vao mba te hieritreritra ny amiko e? Rehefa maty aho? Tena adinonao tanteraka mihitsy ny fisiako eo amin'ny fiainanao ka! Tsy azoko mihitsy ny tianao hatongavana a! Fa tsy miraharaha anao ahoana moa aho e? Moa tsy efa notanterahako daholo izany izay rehetra nangatahanao tamiko? Ka mbola mitady inona indray ary ianao ka? Hum? Aza dia mila vaniny be re ianao ry Bodo fa izay tianao lazaina lazaina ka! Tsy efa injato moa aho no niteny taminao hoe andao amin'izay tsika hivady? Nefa dia odianao fanina foana isak'izay mba miresaka an'izany aminao. Tsisy dikany aminao mihitsy aho rehefa nodinihako e! Asa! Mety misy olon-kafa miaraka aminao koa ngamba any fa za fotsiny no lalaovinao eto. Tsisy an'izany rehefa mamadik'isa ianao anà a! Ary aza saro-piaro ohatran'io moa e! Haa! Hay ve izany no tianao lazaina e! Hitanao, tsy hoe mody fanina akory fa mbola tsy fotoanan'izany kosa anie ny amin'izao ry Bodo e! Fantatrao tsara fa vao roa taona aho izay no nahafaty ny vadiko. Dia izao sahady ve izany dia tediavinao hanambady sahady ka? Humm kosa e! Aleo loatra kosa raha hoe hiroso amin'izany sahady aho. Tsia e! Tsy aleo mihitsy ve aloha miandry kely e? Humm! Dia hiandry hatramin'ny oviana indray ary hono izato izy e? An? Afaka folo taona? Aiza kosa dia hoe afaka folo taona f'ianao koa izany? Mbola miandry fotsiny re aloha aho fa tsy izao fotsiny. Na ny fitsaran'ny fiarahamonina amin'izany ary ve tsy hoe olona sady tsy misaina no tsy mandinika? Tsy ny tany anie mifady ry bodo fa ny vavam-bahoaka e! Inona no irarahiana an'izay vavam-bahoaka any e! Ny olona anie na mety ny ataonao na tsy mety dia mahita lazaina foana e! Izao no lazaiko anao ry Tsinjo a! Omeko roa andro ianao handinihanao an'izay resaka izay. Ka rehefa tsy hanapa-kevitra ny hanambady ahy amin'ity taona ity ianao dia ataovy veloma izaho sy ny zanakao ato an-kiboko. Mazava aminao ve izany e? An! Maninona tsara? Fa angaha ianao bevohoka ka? Eritrereto amin'izany aza moko. Na ny fiovan'ny toe-batako aza tsy hitanao akory. Midika izany fa tsisy iraharahianao ahy izany mihitsy e! Olona miaraka aminao isan'andro ve izaho dia tsy tsikaritrao izany? Nenao ihany izany no fantatrao fa ny mahazo ahy tsy ahoanao akory. Lany zara aho noho ianao nefa dia izao ve no anaovanao ahy e? Tsia kosa akia Malala a! Tsy hoe tsy miraharaha anao aho akory fa tsy nahita ny fiovanao fotsiny. Dia maninona izany izao izay vao lazainao anah ka? Hum? Tokony ho fantatrao izany na tsy lazaina anao aza raha tena tia ahy tokoa ianao e! Sady zavatra niarahana nanao ity ka tsy tokony hialangalana amin'ny fikarakarana anay mianaka mihitsy ianao. Mila miroso amin'ny raharaha isika mialohan'ny hisehoan'ity kiboko ity. Ah! Ka izao ary e! Zao fa ho atao alohan'ny hiterahanao izany ny raharahantsika. Ka ahoana ka? Faly amin'izay ianao? Izany? Oe! Faly be mihitsy aho. Tokony mba izay ahay lazainao fa tsy. Eny hoa. Ary aza matahotra ianao fa ataontsika makotrokotroka be mihitsy izany raharahantsika izany. Mariazina debadeba kely mihitsy akia a! Mba izay ahay. Hitako eo ary izany ko. Ho hitanao eo tokoa moa ko. Za ndray tsy karazan'ireny olona mpanao safo sioka na mampandradrisa ireny fa rehefa hoe eny dia eny ny ahy. Ee, zao moa zany vao miditra ny trano ny mpivaro-tena a! Eny e, efa lehibe tokoa moa ka afaka manao izay tiana ataoko. Efa tsy azo tenenina intsony. Oay! Dada! Tsy izany Dada fa. Fa mbola taiza ianao izao vao miditra ny trano ka? Hum! Jereo tsara io ora io! Amin'ny firy io? A, a, amin'ny 9 ora alina. Hum! Amin'ny 9 ora alina. Nefa nareo nirava tamin'ny enina ora hariva. Ianao nefa any izao vao tonga ato an-trano. Fa mbola lozanao taiza aloha e? An? Nampiaraka sa mbola nanao la vie? Ka lalana firy kilometatra kosa ry dada ny elanelan'ny tranontsika sy ny lycée ianarako a! Nefa mandeha tongotra fa tsy mba omenao saran-dalana akory. Dia izay no nahataraiky ahy toy izao. Izay aho vao tafody fa tsy nampiaraka araky ny teninao izany na koa hoe nanao la vie. Na dia izany aza e! Tokony haharitra ora telo be mihitsy ve ny nanaovanao an'iny lalana iny? Na dia ataoko aza hoe mikisaka sy mandady aza ianao mody aty. Ka, ka mbola nisy devoir par groupe nataonay koa ange e! Dia izay no tena nahataraiky ahy vao nody. Aiza ireo ty? Zaza mba ianarana laingalaingana kely ry Faniry fa tsy zazakely aho akory a! Tsy izao aho akory vao nahafantatra ny toetranao fa efa ela. Izany no marina ry Dada a! Tsy mandainga aminao izany aho. Ary mbola tsy namitaka anao izany mihitsy koa. Fa sao dia heverinao aty ary aloha fa izay aho vao nahafantatra ny toetranao e! Ianao anie zaza maditra e! Noho ny ditranao dia maty ny reninao. Dia izao koa mbola tsy miova ihany fa mbola minia manao hadalana. Mbola tsy ampy anao ihany nga ny nahafatesan'ny reninao ry Faniry a! Hum! Maninona no tsy mety miova mihitsy ianao? Sa ze hahafaty ahy koa izany no tadiavinao? Dada a! Inona e? Ekeko fa maty ny aretim-po noho ny ditrako Neny. Fa amin'izao kosa ange izaho efa niova ry Dada e! Efa nanenenako ireny ditrako taloha ireny. Efa olom-baovao ny zanakao fa aza mieritreritra an'izany intsony. Niova hono. Izany ve dia mba mitombina ka? Sady tsisy irarahiko an'izany koa fa izao fotsiny no teniko aminao a. Mila mahita anao ato an-trano aho alohan'ny amin'ny 7 ora hariva na amin'ny firy ianao mirava na amin'ny firy mazava. Dada a! Inona ihany e? Dia ho tratra kosa ve izany rehefa mirava amin'ny enina izay? Indrindra indrindra fa rehefa mbola misy devoir par groupe iny dia tsy maintsy ataonay. Tsy miraharaha an'izany aho fa mi-demerde ianao rangaha. Maninona ary raha mba omenao saran-dalana rehefa mirava amin'ny enina e? Dia tonga aloha ato an-trano. Ny emploi du temps anay koa efa fantatrao rahateo. Maninona tsara? Tsy manam-bola amin'izany aho. Mbola manangom-bola anaovana ny raharahanay sy Boda io ka tsy manam-bola omena anao izany mihitsy na dia ariary folo aza. Ataovy tsy tonga ato an-trano nge ianao amin'izay fotoana voalazako izay fa hitanao tsara e! Manomboka rahampitso izay teneniko izay. Tonga dia ny fatinao no raisina eto. Azonao ve izany fa tsy eo ny lozana mivandravandra fotsiny eo e! Ma, mazava tompoko. Hum, izay ny sazy tsy maintsy efainao aloha mandrapa. Hum, raha mba hendry manko ianao a! Ohatran'izay mbola velona teto ny reninao. Ianao io mihitsy ry Faniry a! Ianao io no namono azy. Raha nampoiziko hoe zaza maditra ohatr'izao ianao a, naleoko tsy nanana anao. Naleoko mihitsy nahita anao maty vao teraka dia mbola velona teo ny reninao. Andray kosa ry dada. Zany no marina ka! Ary lasa amin'izay matory any e! Tsy sakafonao koa efa efa laniko daholo ny tao. Matoria amin'izao ianao a! Dia ataovy hitako mandrehatra afo eo ianao fa hum! Tonga dia matiko ianao fa ataovy tsara. Iareto eo aloha mandrapatonga ny rahampitso fa rahampitso vao misy sakafonao ao. Sady tsy efa voky tany amin'izay nalehanao tany koa ve ianao io e? Dada a! Inona ny anao e? Eny ary e! Tsy maninona raha izay no hitanao fa mety. Za moa ve hahita rariny eo anatrehanao intsony? Sady efa fahavalonao koa ny fandraisanao ahy fa tsy zanakao intsony. Dry! F'inona ity mampisento anao ity ry Faniry a? Tsy rony tsy vetona io dia misento ianao? Fa misy inona e? An? Lazao amiko raha misy olana fa iarahantsika mamaha izany e! Inona fotsiny moa maha mpianaka antsika raha tsy hifanampy amin'ny sarotra sy ny mafy e! Izay anie no nanambadian'ny rainao ahy e! Hisolo toeran'ny reninao. Mampalahelo ahy ny fiainako ry Nenibodo a! Raha tsy naditra izao, mbola tsy matin'ny aretim-po Neny. Noho ny hadalako dia maty izy. Izao nosoloan'i dadanao sahady ny toerany. Ohatr'izay mbola velona teo Neny raha tsy nanao an'ireny hadalana ireny aho. Tena nanenina mafy aho. Humm! Aza manamelo-tena amin'izany akia a! Zavatra efa vita izany ka tsisy azon-dry atao intsony e! Sady aza malahelo azy intsony koa fa efa eto anie afaka ny ho reninao e! Reninao aho satria vadiny rainao. Raha misy zavatra mampalahelo anao dia lazao amiko fa za eto afaka manampy anao solon-dreninao aho. Ah! Tsy afaka ho reniko izany mihitsy ianao. Hafa ihany Neny, ilay be tambitamby sy be fitiavana. Ianao aza tsy mahavita miaro ahy koa rehefa mamono ahy dadako. Hafa ihany Neny. Izy no mpiaro ahy na dia maditra ary aho tamin'izany. Diso trotra loatra iny reniko iny ka tsisy mahasolo azy izany eto an-tany. Tiako iny ka tsy foiko. Saingy tara loatra, tara loatra vao tonga saina. Hum! Zany moa izy io ô! Ie, ka za koa ry anona tsy hiaro an-dry izany mihitsy na haniry nify aza ny akoho a! Hanendrikendrika an-dry any amin'ny rain-dry aza ho ataoko! Za anie no namoron-dainga tany aminy hoe hitako nampiaraka ndry omaly e! Dia nino koa izy nefa zavatra tsy nisy akory. Lehilahy maivan-doha mora pesonina tsy. Izany no tena hoe lehilahy vendrana no sady dondrona! Ah! Hay ianao? Tsy vanona ianao. Ze filazan-dry azy tsy rarahako e! Lazao daholo ze tian-dry lazaina fa tsy ahoako! Tadidio tsara fa tsisy reny kely tena tia ny zana-badiny izany eto amin'ity tany ity e! Eny e! Mety misy ihany fa vitsy. Azo isaina amin'ny ratsan-tanana angamba. Fa raha i Bodo kosa aloha tsy miditra amin'izany an! Koa raha tsy Bodo adala ako. Tombontsoako ihany no tadiaviko fa tsy miraharaha ny hafa izany aho e! Andray! Fa maninona kay ianao manao an'izany e? Maninona ianao no ratsy toetra amiko? Satria halako ndry sy ny renin-dry efa maty iny e! Tokony efa ela anie za sy i Tsinjo rain-dry no niaraka e! Fa azon'ny renin-dry tamin'ny ody fitia angamba izy dia tsy niherika taty amiko mihitsy fa ny renin-dry no nalainy vady. Ary aleo koa tonga dia tsorina amin-dry ny marina fa za no namosavy ny renin-dry ka nitarika azy tamin'ny fahafatesany iny e! Ah! Zany e! Maninona tsara? Fa efa lalindalovana sy tsy maheno tsara koa ve ireo sofin-dry kopaka be ohatran'ny sofim-bitro ireo e! Zaho an namono ny renin-dry! Marina fa hoe narary fo noho ny ditran-dry izy, nefa ny famosaviako azy no tena nahafaty azy e! Fantatrin-dry tsara fa mpinamana be za sy ny renin-dry an! Saingy halako izy fa naka ny olon-tiako dia tsy maintsy novonoiko e! Izy foana koa ve no hahazo fiadanana eo anilan'i Tsinjo? Humm! Aleo mba hidiran'i Bodo amin'izay ka! Anjarany indray izao ny maka fahasambarana eo akaikin'i Tsinjo! Biby toetra tsy vanona raha ianao e! Mpamono olona, matesa faingana any! Ramatoa fangolika raha ianao, tsisy ilaivana azy! Eh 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 eh! Avereno kely hoe ny vavanao ry Faniry! Ah! Fa fahefana avy aiza moa izany ny ahasahinao mamingavinga vadiko ohatr'izao ka? Hum? Taiza ho ary ilay zaza ratsy taiza ity ah? Zaza kely mitovy aminao nga io ka? Sa mbola tsy ampy anao ihany ireny daroka nataoko ireny? Henoy aloha za dada a! Ka ka io ramatoa iny anie no namosavy an'i neny ka nahafaty azy e! Manginy ty! Pepero ihany ny vava ry kalakely ity tsy hipetsipetsina sao vidiana lafo a! Manana porofo amin'izany nga ianao ka? Hum? Ka ny vavan'izao mihitsy anie ry dada no niteny an'izany tamiko vao teo e! Akombony ny vava fa masiso e! Andray kosa akia! Taiza koa no niteny an'izany teo fa aza mandainga akia! Dia za zao koa ve dia nahavita an'izany hoy ndry e? Hum? Izao vao tena hitako tokoa fa zaza maditra raha i ndry. Aa, aza mitomany sy miasa saina amin'izany ianao ry Bodo a! Ny toetran'io nefa tsy mahagaga intsony e! Ianao kosa ry Faniry a! Lasa ianao mankany amin'ny efitranonao ao fa na mijerijery anao eo ary manorisory! Dada a! Ianao aza ange lazain'io ramatoa io fa vendrana sy dondrona e! Eh eh! Tsy mila anao miteny eo intsony aho a! Tsy hisy inoako an'izay lazainao eo. Raha mbola te hahazo daroka dia mitenena ihany io. Mifona Neny a! Aza arahana alahelo aho fa lasa tsisy manjary ny fiainako. Fantatro fa noho ny ditrako tokoa ny antony nankarary fo anao. Nefa mifona Neny a! Tsofy rano aho fa aza arahana hosina fa mijaly loatra e. Ny fianakaviana rehetra anie izao ry Neny ka tsisy tia ahy intsony e. Efa na dia dada aza. Mamelà ny heloko ry Neny a. Neny. Mijaly loatra ny ahy ry Neny e. Alan'ny fianakaviana. Alan'ny fianakaviana fa hoe zaza maditra hono. Mifona dada. Ok izay fa marary. Dada hoa. Tsy iraharahako izany e. Dada. Fa iza loatra moa izany ianao ity no tsy azo irahana mihitsy ka. Maninona ianao no tsy mety manao raharaha ato anatin'ity trano ity? Tsarovy fa mbola za anie no mamelona anao ato e! Ataoko tsy tafatsangana amin'ity fil ity ianao androany. Za no fanampiny! Ay! Mamindra-po dada a! Tsy namalivaly an'i Mpotsy izany aho fa mandainga izy. Mamorona fotsiny io ry dada fa tsy marina izay lazainy a! Dia mbola sahinao ihany ve ny milaza amiko an'izany ka? Hita mihitsy ity hoe zaza maditra tsisy ilavana azy. Tsy haiko mihitsy hoe inona ihany ary izany ny ataonao aty vao fay ianao ka! Mba valio kely hoe aho! Mafy loatra ny hazo fijaliana ampitondranao ahy ry dada a! Zanakao anie aho e! Dia maninona? Nefa dia ampilanjainao ny mafy toy izao. Tsy mba anananao fo mangoraka fa ataonao toy ireny fahavalonao ireny. Humm. Ela be zany fa mandany ianao mivoaka ery an-tokotany ery a! Dia mandolia eo ampovoan-tokotany eo. Malaky ianao fa aza lozana mihanahana eo. Aa kosa ry dada a! Ka tsy handeha izany ianao? Inona no tianao ary e? Ho lerako amin'ity antsy ity sa handeha handohalika ery an-tokotany ery? Andray! Sao dia heverinao fa tsako aza manindrona anao amin'ity antsy ity e! Amin'izay koa ianao maty manaraka ny reninao any. Sady tsisy ilana anao zany koa eto ambonin'ity tany ity e! Tsisy dikany noho zany aho na vonoiko anao aho na avelako ho velona. Dada a! Inona Avy ny anao be e? nge ny orana e! Dia maninona? Dia sahinao ve ny handefa anay eny an-tokotany amin'io orana be io? Mba hiatrao moa ry dada azafady fa mijaly anie aho e! Nahoana moa no tsy ho sahako ka? Za tsy miantra olona izany intsony mandra-pikipin'ireo masoko ireo mandrakizay, mazava? Eny ary e! Ao fa andeha ho eny raha izay no tianao. Ee ka malaky ary e! An, zany ny sahaza ny zaza maditra ohatranao. Raha tsy izay manko tsy fay ianao. Eo, eo aloha ianao mandra-pitony ny foko. Andray ry dada, tsisy dikany aminao intsony tokoa ny fisiako a! Tsy mampaninona anao ny mahita anà mijaly mafy toy izao. Izao aza moa sahinao mihitsy ny mampandohalika anay ety an-tokotany amin'ity orana avo be ity. Izaho nefa zanakao fa tsy mba zana-badinao akory. Mbola misy dikany amiko ve ny fiainana raha izao foana ny iainako? Dia onjohonjoko samirery izany sisa ity fiainana ity an! Na dia tamingan-kavana iray aza tsy misy fantatro, ny fianakaviana avy amin'i Neny tsisy fantatro sady tsy mahafantatra ahy, ny fianakaviana avy amin'i Dada indray tsy tiako fantarina akory e! Eny fa na dia ny dadako aza tsy tiako hita akory. Marina fa nisy an'ity sarin'i Dada nomen'i Neny aty talohan'ny nahafatesany mba hahalalako azy fa tsy hitady azy izany aho. Nitondra fahoriana noho ny nataon'ny reniko ka halako izany dadako izany, tena halako. Dada, mbola hifanena amiko ianao indray andro any. Amin'izay dia hampahafantariko anao hoe iza marina aho. Malagasy FM nanolotra ho anao teo. Tsy vanona. Tantara nosoratan'i. Fetsomiarilala na Rambolasoa Henri Lalaina. Ireto avy no namelona ny tantara. Niaina Razafy, Fitahiantsoa Diana, Fahendrena Raherinambinina. Niaraka tamin'i. Meva Tsiaro ary Tendry Manakasina. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Fanamby. Mbola hitohy.